My name is Nuba Renee. I learn English at Power English course. And I've been learning at Power for 2 months. So, guys, English is very important now. So, I encourage you to learn it. Manomboka ny 11 jolay ho avy izao ny fianarana anglais cours de vacances atao amin'ny Power English course. Misy ho an'ny ankizy izy io dia misy koa ho an'ny olon-dehibe. Dia ohatr'izao aby ny fandaharam-potoana: mianatra quatre fois par semaine, ny durée 2 mois, ny écolage moa tsy miova fa 120 000 ariary. Dia ireto avy any ny toerana ahitanareo anay manerana ny nosy: Toamasina, ex Nour Hotel, Anjoma, ampitany Albarakat. Dia antsika eto Mahajanga, hitantsika ao amin'ny Maison des Jeunes Ampasika. Ho antsika eto Antananarivo, ao amin'ny Bistro Zavamanitra chez Tsaraketrika. Ho antsika eto Antsiranana kosa, ny farany lot 10 CR, ao amin'ny Centre Fleur Éveillé. Zay ny hafatra. Ny laharana azahoana moa dia ny 034 04 647 04. Averiko ihany: 034 04 647 04. Dia manentana antsika rehetra, tsy mahafaty antoka anao ny mianatra ary izay tonga ato dia afa-po daholo. Veloma daholo.